Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy ary tonga soa ny ao anatin'izao fotoam-bavaka izao tsika sy ianao. Tsara ny Andriamanitsika e! Manona fiadanan'i Jesosy Kristy aho amintsika rehetra ary tiako tsika sy ianao eto androany tena hiravoravo, hientanentana, hiandrandra, hino fa eto ilay Andriamanitra izay tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Ho sisin'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fanatrehany dia misy vavokisam-pifaliana ka andao tsika tena hifaly sy hiravo amin'Andriamanitra hioby azy tsika fa tsara loatra izy. Isaona lehibe Andriamanitra satria safidy antsika sy ianao eto izy androany a, afaka mbola manompo an'azy hatrany hatrany. Tena isaorana lehibe izy ary isaorana ihany koa mpanompon'Andriamanitra izay manome fitokisana, manome sehatra hatrany ahafahana mitombo sy mivelatra hatrany ao anatin'ny asa fanompoana dia mankasitraka indrindra tompoko. Raha mbola afaka mifandray amin'Andriamanitra tahaka izao tsika dia ho an'azy irery ny voninahitra ary fotoana tahaka izao dia amezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Tiako tsika sy ianao tena hanao partage maximum ny ao anatin'izao fotoam-bavaka izao. Mba amin'ny alalako sy amin'ny alalanao dia maro ny olona handray famonjena, maro ny olona hino an'i Jesosy Kristy ho voavonjy ny fiainan'izy ireo. Satria tamin'ny alalan'ireo apostoly izay nanaparitaka ny filazantsara tamin'izany fotoana izany dia maro ny olona nino an'i Jesosy Kristy, nitombo isan'andro isan'andro hozy izy ny tenin'Andriamanitra, ny mpianatr'i Jesosy Kristy. Ndao tsika sy ianao hanatanteraka an'izany tenin'Andriamanitra izany hoe mitoria ny filazantsara, aparitao ny filazantsara dia amezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Ary ao anatin'izany koa rehefa tonga fotoana izay hidirantsika eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia mba handray satro-boninahitra tsika sy ianao rehefa rahatrizay dia tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra rery izany satria safidintsika sy ianao ny ao anatin'izao fotoana izao dia tian'Andriamanitra fotsiny tsika sy ianao hanaparitaka ny filazantsara ho voninahitra andrery ihany. Manaova réaction manaova commentaire amezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra. Ary andaontsika hanomboka fotoana hisaotra an'Andriamanitra tsika sy ianao. Manana antony be da be tsika hisaorana an'Andriamanitra eto androany. Tena be da be ny antony. Tsy ho voatanisako eto izany. Fa na dia hoe io fofon'aina, io rivotra izay mbola iainantsika sy ianao io arany. Amin'izao fotoana izao dia maro ny olona miaina ao anatin'izany hoe oxygène izany. Fa tsika sy ianao nomen'Andriamanitra maimaimpoana, safidia maimaimpoana tsika sy ianao eto androany mbola velon'aina afaka manompo an'Azy. Ka mendrika isaorana Izy. Hangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina sy ny fanatrehan'Andriamanitra mahagaga tsika eto androany mba Izy no tena hiasa, Izy no tompon'antoka amin'izao fotoana izao. Ho voninahitra andrery ihany. Ary ihany koa hifona antsika satria hozy Izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsisy marina na dia iray azany fa mbola ny famindram-pony matoy izao antsika sy ianao dia andao tsika tsorintsika amin'Andriamanitra fa tsy mendrika tsika, tsy tanteraka tsika eto Izy mbola vonona hamindra fo amintsika, vonona Izy hamela antsika hatrany hatrany. Andriamanitra tsy tonga hitsara antsika fa tonga hanome fitiavana antsika, tonga hanafaka antsika. Amen. Ary ny ao anatin'izao fotoana izao hanapaka mety endrika blocage sakana ihany koa tsika izay manakana antsika tsy hahita an'Andriamanitra, manakana antsika tsy hahita, tsy handray ny anjara voaterintsika sy ianao eto androany. Andriamanitra efa nanomana ny tsara indrindra ho antsika sy ianao, nefa dia ny fahavalo manisy ratsy. Ka eto dia sakanantsika izany, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Amen. Alohan'izany dia andao tsika hijery tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny Salamo. Salamo faha-105, andininy faha-43, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe, Dia nitondra ny olona nivoaka tamin'ny fifaliana Izy ary voafidiny tamin'ny fihobiana. Tsika sy ianao izany, amen. Safidin'Andriamanitra tamin'ny fihobiana tsika sy ianao ary navoakany tamin'ny fifaliana, amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny Salamo faha-96 andininy faha-4 manao hoe, Fa lehibe i Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra sady matahotra fa ambonin'ny andriamanitra rehetra. Amen. Lehibe ny Andriamanitsika, mendrika hoderaina Izy. Asandrato avo am-pifaliana ary any amin'ny fo iray manontolo any hivavaka antsika sy ianao amin'izao fotoana izao. Andao ary tsika hivavaka tompoko. Ray ô amin'ny anara-maherinao Jesosy aho misaotra Anao izay Andriamanitra midera ary mamehy voninahitra mankalaza ny anaranao izay. Andriamanitra lehibe Ianao ka mendrika hoderaina indrindra sady matahotra fa ambonin'ny Andriamanitra rehetra Ianao. Midera Anao izay mihoby Anao mankalaza ny anaranao satria tsara loatra Ianao Andriamanitra tamin'ny fiainanay isan'andro, isa-minitra, isa-tsegondra Andriamanitra. Maro ny olona amin'izao fotoana izao a miaina ao anatin'ny oxygène nefa izay eto androany safidinao Andriamanitra ka misaotra Anao izay mbola velon'aina izay Andriamanitra, mbola afaka manompo Anao izay Andriamanitra. Ianao safidy anay Andriamanitra tanatin'ny olona maro be eto androany ka misaotra anao izay Dada. Niaro anay ianao, namatsy anay ianao, nampahery anay ianao Andriamanitra tamin'ity androany ity dia misaotra lehibe indrindra anao izay. Ny hery, ny tanjaka, ny fahasalamana nomenao Andriamanitra maimaim-poana izany, tsy vidian'ny volanay. Fa tena mamerina ny voninahitrao ary tena misaotra anao izay Dada satria tsara loatra ianao. Ny fotoana tahaka izao dia isaoranay ary amezanay voninahitra ny anaranao satria tsara loatra ianao Andriamanitra. Anao rery ny voninahitra Ray ô. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia tena mangataka ny fanatrehanao mahery vaika eto izahay androany. Manatreha eto Andriamanitra ô. Manatreha eto aoka ny tsirairay avy tena hahita ny voninahitrao. Aoka ny tsirairay avy hahatsapa izany herinao izany Andriamanitra ô. Tarito izay amin'ny vavaka izay ataonay eto androany. Tarito izay Fanahy Masina kasiho ny fonay eto androany. Raiso ny toeranao Fanahy Masina anaty fonay. Raiso ny toeranao anatin'ny sainay tsy izay intsony fa ianao Fanahy Masina. Tarito izay Fanahy Masina anao ny sehatra eto androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra o amin'izao fotoana izao dia izay tsy marina, izay tsy tanteraka fa ny fahasoavanao, ny famindram-ponao mbola matoy izao anay. Ka eto izay Dada mbola afaka miresaka aminao izay, fona aminao izay Andriamanitra amin'ny tsy fahatanterahanay rehetra. Ianao mahalala an'izany, Ianao mahita ny tsirairay avy ary tsisy miafina aminao. na dia kely indrindra aza, ka mifona aminao izay Andriamanitra, mamelà anay tsirairay avy eto androany Dada, mamelà anay tsirairay avy eto, sasao amin'ny rànao izay Jesosy a, afaho amin'ny rànao izay Jesosy a, diovy amin'ny rànao izay Jesosy a, satria te hahita anao izay Andriamanitra, te handre anao izay Andriamanitra, ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Manolo-tena ho anao izay Andriamanitra, hanompo anao izay amin'ny fiainana iray manontolo. Hanompo anao izay Dada satria tsara loatra ianao. Ianao irery ny Andriamanitra mendrika ho tompoina. Voninahitry ny anaranao momba anay rehetra dia atolotray ho anao Andriamanitra. Ianao ny Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay Andriamanitra o. Haleloia. Eto androany Andriamanitra fantatray fa raha mivory tahaka izao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia fantatray fa tsy faly amin'ny fahavalo. Ny inona karazana blocage alefan'ny fahavalony ao anatin'izao fotoana izao. Rà Jesosy Kristy manapotika an'izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny tsirairay avy. Ny sakana izay tsy ahitanay an'Andriamanitra e, tsy ahitanay anao eto Dada amin'izao fotoana izao dia rava izany. Rava izany fa izay tsirairay avy eto dia tena hita ny fanatrehanao. Izay tsirairay avy eto dia hahatsapa ny herinao Andriamanitra ô amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fanahy fifatohana izany no amin'ny tsirairay avy eto androany. Misaotra indrindra Ray o. Ianao ny Andriamanitra lehibe Rainao miasa iza masakana fomba fiasanao. Ianao ny Andriamanitra mahery dia miasaha eto androany Dada. Mioby anao izay mankalaza anao satria tsara loatra ianao. Anao ny dera ny haja voninahitra mandrakizay mandrakizay. Misaotra indrindra Ray o. Aleloia. Amen. Amen tsara ny Andriamanitsika. Amin'izao fotoana izao dia andeontsika hioby an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra, amin'ny saintsika rehetra, amin'ny momba antsika rehetra dia andeontsika hioby an'ilay Andriamanitra izay Andriamanitra lehibe sady tsara indrindra. Andao ary tompoko dia ataontsika am-pitiavana be izany hira izany. Miompia an'i Jehovah, manompo am-pifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiderana. Miompia an'i Jehovah, manompo am-pifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiderana. Misaora Azy, kalazao ny anarany, fa tsara Jehovah, mandrakizay ny famindram-pony aminao, miaritra ny taranaka fara aman-dimy, fahamarinany tsy misy fetra tokoa, na ho levona aza izao tontolo izao. Misaora. lava mandrakizay. Aoka ho fantatry ny tany fa Izy no Andriamanitra, Izy no nanao antsika, isika izao no ondriny. Na indray mipi-maso aza, tsy mba manadino Jehovah, ka ny sandriny mahery, izany no hiarovany antsika. Misaora Azy, kalazao ny anarany, fa tsara Jehovah, mandrakizay ny famindram-pony aminao, miaritra ny taranaka fara mandimby, fa marina ny tsy misy fetra tokoa, na ho levona azy izao tontolo izao. Misaora Azy, mankalazao ny anarany, fa tsara Jehovah. Araka izany famindram-pony aminao, miaritra ny taranaka fara mandimby, fa marina ny tsy misy fetra tokoa. Asandrato sy derao ilay Andriamanitra mahery. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, tena mendrika hihobiana ny Andriamanitsika, mendrika hisaorana Izy satria tsara loatra ny Andriamanitsika. Amin'izao fotoana izao dia andeontsika hanatitra fisaorana ho an'Andriamanitra. Maro ny asa lehibe izay nataon'Andriamanitra tamin'iny herinandro lasa iny. Tsy ho voatanisantsika izany fa tena maro. Eritrereto manomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra dia teo Andriamanitra niaraka tamintsika sy ianao. Isaorantsika an'Azy koa satria mbola safidiantsika nomeny an'ity herinandro vaovao ity. Tena hoe fanomezana lehibe izany ka ndao isaorantsika an'Azy lehibe ary apetrakitsika feno eo am-pelatanan'Andriamanitra ny herinandro vaovao antsika. Tahaka an'i Davida, nilaza Davida hoe, Tsy handeha izy, tsy handeha aho raha tsy mandeha eo anoloanako ianao. Dia ndao tena hoe Andriamanitra ny halefantsika mialoha lalana an'izany herinandrontsika izany. Ndao tsika hamaky tenin'Andriamanitra alohan'ny hivavahantsika, izay hitantsika ao amin'ny Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy faha-16 ka hatramin'ny 18. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe, Mifalia mandrakariva, mivavaka aza mitsahatra, misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy ho anareo. Amen. Antsika ary hanandra-peo amin'izao fotoana izao, am-pifaliana, am-pitiavana be, hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Dada amin'izao fotoana izao dia misaotra anao zay a, mbola midera, mankalaza, miravoravo, faly aminao zay Andriamanitra satria tsara loatra ianao. Misaotra anao zay Andriamanitra raha vita soma tsara iny herinandro lasana iny. Niaraka taminay ianao Andriamanitra, nanatrika anay, nampahery anay, nampitraka anay ianao Andriamanitra. Maro zavatra nataonao Andriamanitra, nanomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra dia ianao daholo no nanatanteraka izany, ianao daholo no nahavita an'izany Andriamanitra. Fa izay dia fitaovana ihany Andriamanitra dia mankasitraka anao izay. Ianao nitaha anay, Ianao namatsy anay, Ianao niaro ny fianakavianay na dia lavitra aza ny fianakavianay Andriamanitra dia tany Ianao niaro an'izy ireo, tsy nandre loza izay, tsisy ratsy mety nitranga Andriamanitra fa Ianao mbola famindramponao, fahasoavanao aho, izany mbola natohizao anay tsirairay avy eto androany. Tena tsy voavidin'ny volanay raha ny asa mahagaga izay ataonao Andriamanitra, tsy takatry ny sainay. Tsy voasaintsaina anay Andriamanitra fa tena tsara Ianao Andriamanitra. Ianao nanolo-tsaina anay tamin'ny zavatra izay tokony nataonay Andriamanitra dia misaotra Anao izay. Nomenao ity herinandro vaovao ity Andriamanitra, isaoranay ary anomezanay voninahitra ny anaranao izany. Safidinao tany anatin'ny olona marobe izay Andriamanitra. Iza moa izay izay Andriamanitra fa tsy mendrika akory izay Andriamanitra fa nefa dia noho fahasoavanao, nefa dia noho famindram-ponao. Nefa dia noho ianao mbola nanamarina anay dia toy izao izay Dada amenao an'ity herinandro vaovao ity. Misaotra anao izay. Amin'izao fotoana izao dia apetrakay feno eo am-pelatananao Andriamanitra izany herinandro vaovao izany. Melohava lalana ianao Andriamanitra ary tena ataovy ny asanao tsara amin'ny fiainanay tsirairay avy ao anatin'izany herinandro izany. Aoka ny Fanahy Masinao hitarika anay, hanoro anay zavatra tokony hataonay, hanoro anay zavatra tokony Décision tokony raisinay Andriamanitra ao anatin'izany herinandro izany. Fanahy Masina aoka asio izay tsirairay avy. Aoka izay tena fifandraisana aminao Andriamanitra ao anatin'izany herinandro izany. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Apetraka hifeno eo am-pelatananao Andriamanitra. Zavatra rehetra Andriamanitra dia ianao ny hanatanteraka an'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia herinandrom-pifaliana, herinandrom-pihobiana, herinandrom-pankalazana anie ity herinandro ity an, ho voninahitry ny anaranao. Mankasitraka indrindra Ray ô, Anao ny dera ny haja voninahitra mandrakizay mandrakizay satria tsara loatra Ianao, sady mpanao ny tsara Ianao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia, amen. Amen, tsara ny Andriamanitsika. Amin'izao fotoana izao dia andao tsika hiantso ny Fanahy Masina. Alohan'ny handrenesantsika ny Tenin'Andriamanitra dia tena ho feno ny Fanahy Masina isika ao anatin'izany. Ka tena ho voaray antsika tsara ny hafatra izay tian'Andriamanitra ho ambara amintsika sy ianao eto androany. Ndao ary isika hanao an'izany hira izany avy Fanahy Masina. Miandrandra ianao anatin'izany fa tena hameno anao Izy eto androany. Izy ilay Andriamanitra izay tsy miova Izy. Tiantsika sy ianao ary tiantsika ho feno hatrany hatrany tahaka an'ireo virjina dimy hendry feno solika, mitahiry solika isan'andro isan'andro izy ireo. Rehefa tonga ny fotoana dia izy ireo vao tafiditra tao amin'izany hoe fanjakan'Andriamanitra izany. Miandrandra ianao anatin'ity hira ity fa ho fenoin'Andriamanitra hatrany hatrany ny solika izay efa ao anatinao. Andao ary tompoko. Tompo ô kasiho indray ny fonay Arotsay aminay ny fanahy Ny fanahy masinao Toy ny tamin'ny Pantekosta, Tompo ô midinovay ny fiainanay. Tompo ô kasiho indray ny fonay, arotsay aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masina, toy ny tamin'ny Pantekosta, Tompo ô midinova ny fiainanay. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, midina re. Fanahy Masina ô, fenoy ahy, Vaiko Anao ny foko hanjaka. Tompo ô, kasiho indray ny fonay, arotsay aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masina, toy ny tamin'ny Pantekosta. Tompo ô, midinovay ny fiainanay. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, midina re. Fanahy Masina ô, fenoy ahy, vaiko Anao ny foko hanjaka. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, midina re. Fanahy Masina ô. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, eto ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao ary mino aho fa efa fenoan'Andriamanitra tsika sy ianao, tsy ho diso anjara tsika sy ianao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, tsy ho diso anjara tsika amin'ny hafatra izay alefan'Andriamanitra eto androany. Ndao tsika hivavaka hametraka an'izany eo am-pelatanan'Andriamanitra, Izy no tena hita, Izy no tena hitarika eto, Izy no tena hikasika ny fontsika sy ianao eto androany, dia asandrato ny feo antsika ary amin'izao fotoana izao. Ray ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho misaotra Anao izay Andriamanitra raha mbola tonga ny fotoana izay ahafahanay mandray ny teninao, mandre ny teninao eto androany dia mankasitraka Anao izay Dada. Misaotra satria tianao loatra izay Andriamanitra. Tonga fotoana Andriamanitra izay hitenenanao amin'ny fiainanay tsirairay avy eto androany. Kasiho ny fonay tsirairay avy eto androany. Ka tena ho feno ny Fanahy Masinao izay tsirairay avy eto androany Andriamanitra. Ary aoka ny herinao tena hirotsaka any ao anatin'izao fotoana izay itenenanao izao Andriamanitra. Ka tena hanova ny fiainanay, hampifaly anay, hampioby anay Ianao Andriamanitra ny teninao eto androany mba hanananay fanantenana amin'ny ho avy. Tarito Fanahy Masina eto androany. Tsy izay tiako izay hoe avy aty amiko na fahalalako na fahaizako fa Ianao mihitsy Andriamanitra ny angatahako tena hiasa hiditra an-tsehatra ny ao anatin'izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mitenena Andriamanitra ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Aleloia, Amen. Amen, tsara ny Andriamanitsika, tena tsara loatra Izy. Izy ilay Andriamanitra izay Andriamanitra falifaly lalandava ny Andriamanitsika. Tsarovy ry havana fa ny devoly dia tsy mba manana fifaliana izany. Devoly dia tsy mba manome fifaliana olona izany. Raha ianao ary faly ahy izy manao zavatra izay mety hoe manafintohana mandratra anao fa tsarovy fa ny Andriamanitsika dia fifaliana izany tena ananany, izany hoe fitiavana izany tena ananana Andriamanitra. Ka eto androany a, lohatenin'ity fampaherezana ity a, Mihobiha, mifalia, miravoravoa amin'Andriamanitra. Ao anatintsika ao Andriamanitra. Ka izany no niantsoan'Andriamanitra antsika sy ianao tena hifaly, hihoby, hiravoravo. Fa raha tsika tena manana an'izany a, Andriamanitra tena manao zava-mahagaga tsy takatry ny saintsika. Satria rehefa faly tsika, rehefa ravoravo, rehefa mihoby an'Andriamanitra, tsarovy fa resy ny fahavalo. Tsarovy fa mianjera ny fahavalo ao anatin'izany. Fahavalo hozy izy a teo a, tsy manana fifaliana izany izy. Tsy manome fifaliana izany ny fahavalo. Ianao ary raha faly mbola zerany ianao. Fa eto androany miantso antsika sy ianao Andriamanitra hioby an'Azy, hiravoravo amin'Azy, hifaly amin'Azy satria ao anatintsika Izy. Mahery Izy ao anatintsika ao, lehibe Izy ao anatintsika ao. Andao anie tsika hamaky tenin'Andriamanitra e. Izay hitantsika ao amin'ny Zefania, Zefania toko fahatelo andininy faha andininy faha 14 ka hatramin'ny 17. Zefania toko fahatelo andininy faha-14 ka hatramin'ny 17. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe, Mihobia ry Ziona zanakavavy, manaova feo fifaliana ry Israely. Tsika sy ianao izany tenen'Andriamanitra izany. Tsarovy fa tsika sy ianao eto dia taranaky ny Israely. Mbola tsy miova izany. Ary Andriamanitra izay miantso antsika sy ianao eto androany miteny hoe, Mihobia hozy izy ry Ziona zanakavavy, ary manaova feo fifaliana ry Israely. Mifalia sy miravoravoa amin'ny fonao rehetra ry Jerosalema zanakavavy. Tsika sy ianao eto androany hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Mifalia sy miravoravoa. Miantso antsika sy ianao Andriamanitra tena hoe hifaly sy hiravoravo aminazy. Tsara ny Andriamanitsika e. Tsara, tena mila mifaly sy miravoravo. Na inona na inona karazana situation mandalo eo anoloananao, na aretina io, na olana io, na inona, dia izany tenin'Andriamanitra eto androany. Mifalia, miravoravoa hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Jehovah efa nampitsahatra ny fitsarany anao ka nandroaka ny fahavalonao. Izany tenin'Andriamanitra. Jehovah efa nampitsahatra ny fitsarana anao. Tsarovy fa Andriamanitra tsy tonga hitsara antsika sy ianao. Tonga Andriamanitra hanafaka antsika sy ianao. Tonga Andriamanitra hanome fitiavana antsika sy ianao. Izao mbola fotoana ny famindram-po hatsahatra Andriamanitra amintsika sy ianao izany. Fa tsarovy fa rehefa tonga ny fotoana, andro anankiray, fa eto Andriamanitra dia miantso antsika sy ianao. Hifaly lalandava, hihoby lalandava, hankalaza Anazy lalandava. Dia Andriamanitra mitaha antsika sy ianao amin'ny fitahiana rehetra izay ataony amintsika sy ianao. Tsarovy an fa raha ohatra tsika sy ianao mandinika an'ireo tantaran'ireo mpanompon'Andriamanitra taloha ireo, manomboka tany amin'i Abrahama izany. Tsarovy fa nanomboka tamin'i Abrahama, efa tena hoe nanan-karena i Abrahama. Tsarovy fa Abrahama tsy niteny tamin'Andriamanitra hoe meo harena be aho, meo an'izao aho. Fa Andriamanitra dia tena hoe tena tiany Andriamanitra tany anatin'ny fony tany, tiana tian'i Abrahama. Ao anatin'izany angamba dia tena tsika tsy tsy hoe nahita an'izany tsika fa tena mety mifaly ny raviny hioby an'Andriamanitra izy. Raha mbola niteny ary Andriamanitra hoe omeko anao izao rehetra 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 izao ny tany isain'Andriamanitra daholo dia hozy izy niteny Abrahama hoe ataoko inona izany nefa izaho raha tsy manana zanaka. Fa hozy izy niteny Andriamanitra hoe isao ny kintana ny fasika fa ataoko tahaka izany ny taranakao. Ireo mpanompon'Andriamanitra taloha ireo, jereo fotsiny Davida, izy dia tena nahay nidera, nihoby, nankalaza an'Andriamanitra. Davida nanan-karena izy. Tsy izany nefa nataony loha-pahamehana tamin'ny fiainany, lohalaharana fa Andriamanitra. Andriamanitra izay nanome an'azy an'ireo, Andriamanitra izay Nitana azy dia niravoravo, nifaly tamin'Andriamanitra izy, nihoby an'Andriamanitra izy. Vakio ny Salamo fa fiderana, fihobiana, fankalazana an'Andriamanitra ny ao anatin'ny Salamo ao. Amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Jehovah Mpanjakan'Israely no ao aminao, tsy hahita loza intsony ianao. Izany tenin'Andriamanitra. Jehovah Mpanjakan'Israely hozy izy no eo aminao, ao anatintsika sy ianao ao ilay Andriamanitra. Izay tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Raha nataon'Andriamanitra taloha dia mino aho fa mbola ho ataon'Andriamanitra amintsika sy ianao izany. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy faha-16. Amin'izany andro izany dia holazaina amin'i Jerosalema hoe aza matahotra ary aza miraviravy tanana ry Ziona. Izany tenin'Andriamanitra. Aza matahotra. Tsarovy fa lehibe izay ao anatintsika sy ianao noho ny amin'izao tontolo izao. Raha tsika sy ianao tena mitoetra ao anatin'izany fitiavana izany, fitiavana an'Andriamanitra, ny olona manana fitiavana izany dia olona falifaly, olona mahay mihoby, olona mahay miraviravy izany. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe aza matahotra. Andriamanitra efa milaza amintsika sy ianao an'izany, Izy ny ao anatintsika. Tokony tsy hanatahotra tsika ny amin'ny hoavintsika, tsy hanatahotra tsika ny amin'ny ampitsontsika, satria Andriamanitra efa miteny antsika. Firifiry ny tenin'Andriamanitra milaza aza matahotra ao anaty Baiboly ao? Firy? Firy? Dia mbola miteny antsika sy ianao eto androany Andriamanitra, aza matahotra, andao hifaly sy hihoby hiravoravo aminazy tsika fa hanao zavatra lehibe Andriamanitra, indrindra indrindra ao anatin'ity volan'ny fihobiana ity, any amin'ny toerana misy anao any. Mihobia an'Andriamanitra, manaova feo fihobiana an'Andriamanitra, tahaka ny nataon'ireo zanak'Israely ireo, tahaka ny nataon'i Paoly sy Silasy. Naninona zareo nidera an'Andriamanitra, nihoby izy tao anatin'izany. Izany fiderana izany avy any anatin'ny fonao hoe tena faly amin'Andriamanitra. Inona ny zavatra nitranga? Sokatra ny ny vata ao anatin'ny figadrana zareo. Tsara ny Andriamanitsika, mbola tsy miova izany herin'Andriamanitra izany. Inona zavatra mamatotra antsika sy ianao eto androany? Mety hoe tsy any am-pigadrana antsika, fa manaova feo fifaliana, manaova feo fihobiana, manaova feo fankalazana. Fa hivaha ny fatotra rehetra amin'ny fiainantsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy faha-17, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Jehovah Andriamanitrao no ao aminao, mahery Izy ka hamonjy hamonjy izany tenin'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitrao hozy Izy no ao aminao, mahery Izy ka mamonjy. Izany ny Andriamanitsika ry havana. Mahery ny Andriamanitsika, mamonjy ny Andriamanitsika. Izany no voalazany eto amin'ny andininy faha-17 eto. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra, hiravoravo anao amin'ny fifaliana Izy. Amen. Izany tenin'Andriamanitra, hiravoravo amintsika sy ianao amin'ny-pifaliana Andriamanitra. Maika fa tsika sy ianao izany. Izy ilay Andriamanitra tompon'izao rehetra izao, Izy ilay Andriamanitra namorona antsika sy ianao. Izy nefa milaza eto fa hiravoravo amintsika sy ianao, hiravoravo anao amin'ny fifaliana hozy Izy ny tena Andriamanitra. Ary hozy Izy ny tena Andriamanitra hoe hosondriana amin'ny fitiavana Izy, hifaly anao amin'ny fihobiana Izy. Izany tena Andriamanitra hifaly amintsika sy ianao amin'ny fihobiana ny Andriamanitsika sy ianao. Dia tsika sy ianao eto koa androany. Mila manana fo tahaka ny fon'Andriamanitra isika. Raha Izy ary manome fifaliana antsika sy ianao, Izy ny ary ny hoe mihoby amintsika sy ianao. Satria tsika zanany foronina. Dia tsika sy ianao koa tokony tahaka izany. Amin'izao fotoana izao aho dia mino aho fa izany tenin'Andriamanitra izany. Andriamanitra mamonjy antsika sy ianao anatin'io situation io. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe aza matahotra. Androany miantso antsika sy ianao fotsiny Andriamanitra. Mihobia, mifalia, miravoravoa. Handrotsaka ny heriny Andriamanitra, handrotsaka ny fitahiany manana ambiampy ao amintsika sy ianao Andriamanitra. Tsy miova Izy omaly, anio ary mandrakizay. Ny herin'Andriamanitra mbola ny heriny hatramin'izay ka hatramin'ity androany ity ary mandrakizay. Amen. Amin'izao fotoana izao dia mino aho fa nandray tenin'Andriamanitra isika sy ianao androany. Mila mifaly, mila mihoby, mila miravoravo amin'Andriamanitra isika. Izy ilay Mpamonjy antsika sy ianao. Izy ilay tsy miova Izy. Ndao tsika amin'izao fotoana izao hivavaka, misaotra Anazy tsika amin'izany teny izany. Ary hivavaka tsika eto androany, hangataka ny herin'ny Fanahy Masina tsika, ary hiteny amin'Andriamanitra tsika hoe, ampianaro izay Dada, mba tena hihoby ahy, hankalaza, hidera ny anaranao aho hatrany hatrany izay Dada. Asandrato ary ny feo antsika sy ianao amin'izao fotoana izao, dia mivavaha tsika sy ianao. Ray amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy aho misaotra anao izay Andriamanitra midera ary manome voninahitra mankalaza ny anaranao izay. Misaotra anao izay Dada amin'ny teninao teto androany midera ary manome voninahitra ny anaranao izay. Ianao mpanjaka ianao ny Tompo. Ianao ny ankalazainay, ianao ny hobianay, ianao ny ifalianay Andriamanitra. Nalefanao ny teninao teto androany Andriamanitra. Tena teny mamy, tenim-pitiavana. Tena marina fa zay dia tena nantsoinao Andriamanitra. Hioby, hifaly, hiravoravo aminao. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia arotsay aminay tsirairay avy ny herin'ny Fanahy Masinao. Ampianaro izay Andriamanitra hioby, ahy hankalaza, ahy hiravoravo aminao isan'andro isan'andro. Ataovy tena aty anatinay izany Andriamanitra ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Mino aho fa ny tsirairay avy izay nandray ny teninao teto androany Andriamanitra manomboka izao izy, indrindra indrindra hoe ity volana ity dia nalefanao ho volan'ny fihobiana. Dia hioby ho faly ho ravoravo aminao ny zanakao tsirairay avy eto ka handrotsahanao ny fitahiana manana ampiampy ary hanokafanao ny lanitra izay mbola tsy hitan'ny olombelona, tsy ren'ny sofin'ny olombelona izany ny ataonao amin'ny zanakao tsirairay avy Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra indrindra Ray ô, dera, laza, voninahitra dia ho Anao irery Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika amin'izao fotoana izao dia andao tsika hanaraka an'ity hira ity a. Mifalia ao anatin'izany hira izany, miravoravoa ao anatin'izany hira izany. Andao ary tompoko. Tsika rehetra. Feno fifaliana. Aiza ny fifaliana no mitobaka eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainanao izy no mitobaka e. Tsy zavatra hafa fa fifaliana, fifaliana. Mitobaka. Raiso ny anjara fifalianao, tanan-droa mihitsy feno fifaliana. Fifaliana. Mafimafy farany ianao, fifaliana. Mitombango. Fiainako. One, two, one. Feno fifaliana. Ny fanjakana ny avia ilay tsara indrindra Zay feno eh miome miome feno fi manome fotsiny zay ah Tsy misy alahelo tsisy ranomaso. Fifaliana tondreny rano e, toloharano mamy ny fiainako, mamy a, mamy, feno fifaliana, fifaliana ny zao nambarany tamiko fa ny fiainako de ho lehibe, ho lehibe, ho lehibe, feno fifaliana tsika rehetra, feno fifaliana no mitobaka ny fiainako, feno fifaliana. Mitobaka ny fiainako, ambarao a, mahatsiaro sambatra nahazo ny hery ny Fanahy Masina. Oh, mahatsiaro sambatra nahazo ny hery ny Fanahy Masina. Raha no sambatra manisy ireo fitahiko tsirairay, raha ro te sambatra manisy ireo tsika rehetra zay mahatsiaro sambatra, mahatsiaro sambatra nahazo ny hery ny Fanahy Masina. Oh, mahatsiaro sambatra nahazo ny hery ny Fanahy Masina. Ray ro sambatra manisy ireo fitahiko tsirairay, ray ro te sambatra manisy ireo fitahiko tsirairay. Oh, feno fifaliana fiainako, feno fifaliana. One, two, fifaliana, fifaliana no mitobaka ny fiainako, fifaliana, fifaliana, fifaliana mitobaka ny fiainako. Zay mahatsiaro sambatra, hira mafizy, mahatsiaro sambatra nahazo hery ny Fanahy Masina. Oh, mahatsiaro sambatra nahazo hery ny Fanahy Masina. Ray ro sambatra manisy ireo fitahiko tsirairay, ray ro telo efatra sambatra manisy ireo fitahiko, mahatsiaro sambatra, sambatra manisy ireo. Oh, mahatsiaro sambatra nahazo ny hery ny Fanahy, isano fitahina azona, sambatra ray ro telo efatra sambatra manisy ireo. Oh, feno fifaliana, oh, feno fifaliana averitsika ihany. Oh, feno fifaliana, oh, feno fifaliana averitsika farany, feno fifaliana, ray, feno fifaliana, fifaliana mitobaka fiainako, feno fifaliana mitobaka fiainako. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika, tena lehibe loatra izy. Ilaina mifaly, miravo, mihoby an'Andriamanitra. Ary mino aho fa tao anatin'ny nirina dia tena mifaly ianao, tena nanditsika sy ianao ho an'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao dia andao antsika hivavaka ho an'ity alina ity ary hisaotra an'Andriamanitra lehibe antsika niasa teto Andriamanitra. Nandefa ny teniny teto Andriamanitra. Mino aho fa tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra teo dia hanova ny atmosphère antsika sy ianao. Mila mifaly tsika, mila miravo tsika, mila mihoby an'Andriamanitra tsika. Amin'izany Andriamanitra dia tena hoe hanao zavatra lehibe tsy takatry ny saintsika sy ianao. Amen. Amin'izao fotoana izao dia asandrato ary ny feo antsika tompoko. Ray amin'ny anara-maherinao Jesosy a, misaotra anao izay Andriamanitra, midera ary mamehy voninahitra ny anaranao izay. Raha mbola omenao Andriamanitra ity andro alina ity ialan'ny nofinay tsirairay avy sasatra dia isaoranay lehibe anao izany Andriamanitra. Mangataka anao izay Andriamanitra mba hitsangana hiaro anay tsirairay avy. Ny anjelinao hitoby manodidina ny tsirairay avy, ny ranao Jesosy Kristy andrakotra ny isan-tolanam-baravara, ny ranao Jesosy Kristy andrakotra fo, saina, vatana, fanahy, ny aina iray manontolo ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Omeo nofy mamy izay mangetaheta Andriamanitra, omeo révélation izay mangetaheta Andriamanitra ao anatin'ity andro alina ity. Dia aoka ianao ny hanome torimasom-piadanana ho an'ny tsirairay avy mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ireo izay mbola andeha hiasa Tompo hanao ny adidy sy andraikitra, ianao ny hiaraka aminazy, ianao ny aloha lalana anazy ary hahavita production mihoatra ny teo aloha izy Andriamanitra ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Raha misy namanay, raha misy havanay mbola hody, Ianao hitantana an'izy ireny ho tody soamantsara ao an-tokantrano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Ary raha mbola tsy ho avy any amin'ny rahona lanitra ianao Jesosy a, fohazy izay raha maraina hifandray aminao hatrany hatrany a, ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Misaotra indrindra Ray ô. Aleloia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika dia asandrato ary ny fisaorantsika an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Dada amin'izao fotoana izao dia misaotra anao izay mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao izay. Ianao mpanjaka mpanjaka, ianao ny tompon'ny tompo, ianao nanatrika ny fotoana teto, ianao niato ny fotoana teto, ianao nanomboka, ianao namarana Andriamanitra dia misaotra anao izay. Mankalaza anao ary ravoravo aminao izay Andriamanitra satria tsara loatra ianao. Midera anao izay satria tsara loatra ianao. Amin'izao fotoana izao dia tena misaotra anao fonay izay rehetra aty anatinay fa tena nitahianao izay tao anatin'ity fotoana ity Andriamanitra. Nalefanao ny teninao Andriamanitra mba ahafahanay mihoby, mankalaza, miravoravo, mifaly aminao Andriamanitra satria izany no iantsoanao anay Andriamanitra. Ianao ilay Andriamanitra mpamonjy anay, Ianao ilay Andriamanitra nandefa ny teninao fa aza matahotra. fa Ianao momba anay tsirairay avy. Mankasitraka Anao izay Andriamanitra amin'izay rehetra nataonao teto dia isaoranay ary amezanay voninahitra ny anaranao izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika. Tsodrano antsika sy ianao amin'izao fotoana izao. Ny kapoakantsika feno dia feno. Manosotra diloilo ny lohantsika Andriamanitra. Hoentintsika manao ny sitrapon'Andriamanitra izany. Tsika sy ianao eto a. dia tena ho feno solika an'Andriamanitra tahaka an'ireo virjina dimy hendry any izay hita any amin'ny Matio 25 any. Dia tsika dia ho faly hioby hiravoravo amin'Andriamanitra hatrany hatrany. Eny tokoa fahasoavana sy famindram-po hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava isika sy ianao. Amen. Aminao irery ihany. Eny tokoa fahasoavana sy famindram-po hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Amen. Amen tsara ny Andriamanitsika samia ho tahin'Andriamanitra daholo tsika rehetra tompoko a dia misaotra indrindra nanaraka ny fotoana ka hatramin'ny farany amin'ny manaraka indray veloma tompoko.